Am-pitiavana be no ahafahana indray manolotra an'ity kapila mangirana ity ho anareo mpitondra am-bavaka ny firenena, na inona na inona anarana fikambanana kristianina misy anao na fiangonana misy anao. Zavatra anankitelo no aseho anao eto, dia ny vavaka fifonana, araka ny voalaza ao amin'ny Ezekiela toko faha-22 andininy faha-30, izay tena ilaintsika mihitsy ho an'ny firenentsika. Ny vavaka anankiray indray dia ny vavaka mandrava, Tianina toko fahenina andininy faha-12 sy ao amin'ny Ezekiela toko fahefatra andininy fahafito, ary ny endriky ny vavaka fanintelony dia ny vavaka manangana amin'ny maha firenena masina ny firenentsika. Ny takiana voalohany amin'izany dia ny fankatiavan'ny kristianina mpiara-monina aloha voalohany izay hanao ny vavaka fifonana. Ny vavaka fifonana dia mitaky an'izany Andriamanitra. Hoy ny voalaza ao amin'ny Ezekiela toko faha-22 andininy faha-30 hoe, Nitady olona teo aminy aho mba hijoro amin'ny banga, hifona mba tsy handravako ny tany. Tamin'izay fotoana izay Andriamanitra dia tsy nahita dia noravany ny tanàna. Androany dia mahita anao ny Tompo, satria ianao dia zanak'Andriamanitra. Etsy ange ianao hoe, nomena anao maimaimpoana ny famonjena, maimaimpoana ny nandraisanao ny famonjena. Araka ny voalaza ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy faha-16 no amin'ny Efesianina toko faharoa andininy fahavalo sy ny fahasivy. Fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany, fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa, fandrao hisy hirehareha. Dia hoy indray Jesosy hoe, Izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena, Matio toko faha-24 andininy fahatelo. Ary ny fitiavana no maharitra hatramin'ny farany. Faminaniana dia hitsahatra. Tena miteny tsy fantatra dia ho foana. Ny fanaovana asa fahagagana dia hitsahatra. Fa ny fitiavana no maharitra hatramin'ny farany. Noho izany, ny olona manana ny famonjena izay vita amin'i Jesosy dia tsy maintsy miaina amin'ny fitiavana raha te haharitra hatramin'ny farany izy. Ny vavaka ny fifonana izany dia asan'ny kristiana nateraka indray tena manam-pitiavana mba hipetraka hifona eo amin'ilay toeran'ilay olona diso tahaka ny nataon'ny Tompo. No voalaza ao amin'ny Romana toko faha-34 hoe. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty, eny, sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Ny Jaona toko faha-14, andininy faha-12 tapany voalohany dia milaza fa izay rehetra mino Ahy, ny asa ataoko no ataony koa. Ka raha nifona ny Tompo dia mila mifona tahaka Azy ihany koa isika. Ary reny olona mifankatia, izao sy ianao izany, zanak'Andriamanitra, no miara-manao ny ady ara-panahy. Dia tsy inona fa ilay vavaka mandrava, mandrodana ireo fantsona mampifandray ny olona amin'i Satana. Araka io hitantsika io dia ity izao ny tany, ary voalaza ao amin'ny Efesiana toko fahenina andininy faha-12 fa mihantona eo amin'ny habakabaka eo ny Satana sy ny devoliny dia mandefa hery izy izay mamatotra ny olona anankiray eo amin'ny faritra iray. Mandefa hery Satana ka iny heriny iny no ravantsika, iny hery alefan'i Satana iny, iny no potehintsika. Vavaka ataontsika izany dia mandrava ireo fantsona izay mampifandray ny olona amin'i Satana, ho ravantsika izany, ity ny tany, dia ho potehintsika izay, ary azo atao dia azo atao tsara mihitsy ny manatanteraka an'izany. Raha ity izao ny tany, dia ity isika no miaraka manao vavaka, dia Satana aty ambony aty, dia voalaza ao amin'ny Romana toko faha-16, andininy faha-20, fa Andriamanitra mihitsy no maniraka an'i Satana any ambanin'ny faladian-tongotsika ary dia resy Satana amin'izay fotoana izay. Fahatelo, tsarovy tsara fa izay alehantsika kristianina zanak'Andriamanitra no alehan'ny fokontany misy antsika, no alehan'ny firenena misy antsika. Manao vavaka manangana isika, araka ny Petera voalohany toko faharoa andininy fahasivy, ilay programan'Andriamanitra ho an'i Madagasikara amin'ny maha firenena profetika sady apostolika antsika. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy. Mpanjaka-mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba hilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao, fa indro ny haizina manarona ny tany, haizim-pito manarona ny firenena, fa avy ao aminao kosa ny mpisahan'ny fahazavan'i Jehovah. Izay ilay fotsifotsy. Ny menamena kosa, sady Izy no hampihavana ny zavatra rehetra, Kristy izany, ka dia ny ran'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovany fampihavanana, eny, Kristy no fampihavanana izany na ny ety ambonin'ny tany na ny any an-danitra, Kolosiana toko voalohany andininy faha 20. Izay ny menamena. Ny maitsomaitso kosa, fa ho lazainy hoe, Ity tany efa lao ity dia tonga tahaka ny saha Edena, ary ny tanàna efa foana sy lao dia misy mponina sady asiana manda, voalaza ao amin'ny Ezekiela toko fahenina amby 30, andininy fahatelo amby 30 hatramin'ny fahenina amby 30.